Sigaretra tompoko. Sotranao izay ry Andriamanitra, tomponay any an-danitro, nanomezanao anay an'i Jesosy Kristy zanaka ho lahy tokana, ho faty solo anay, ho fiainanay, ho fahavelomanay. Sotranao izay Jesosy. Nous n'avons pas de nom, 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 nous marari de nom, nous n'avons pandresy toanao. Eny sy vitan'ny pandresy any. Fa manoatra noho ny pandresy amin'ny alalanao Jesosy. Meo ny fandresenao ny olonao rehetra izay voreto amin'ny ity maraina ity. Mba ho tehirizinao azy tokoa ny satroboninahitra fiainana izay efa no manao ho an'ny mino rehetra. Ombany teny Jesosy ho tena teny velona mitondra fiainana. Ny anaran'i Jesosy. Amen. Romanina toko fahavalo. Andininy fa raiky amin'ny telopolo. Epistilin'ny fatan'ny Paoly an'ny Romanina toko fahavalo ny andininy raiky amin'ny telopolo ka hatramin'ny andininy fahasivy amin'ny telopolo. Romana toko fahavalo ny andininy faraiky amby telopolo ka hatramin'ny andininy fahasivy amby telopolo. Rehefa hita dia tozany fakinteny amin'ny anaran'i Jesosy. Inona ary nolazaintsika ny amin'izany zavatra izany? Raha Andriamanitra no momba antsika, iza no atohitra antsika? Zay tsy niaro ny zanany lahy fa natolony hamonjy antsika rehetra izy, tsy homena antsika miaraka amin'ny maimaim-poana koa ny zavatra rehetra? Iza no hampangalony mofidin'Andriamanitra? Andriamanitra no manamarina azy. Iza no manameloka? Kristy Jesosy nefa maty eny sady nitsangana tamin'ny maty koa ka mitoetra eo amin'ny tanana ankavanan'Andriamanitra ary mifona ho antsika. Iza no asaraka antsika amin'ny fitiavan'i Kristy? Fahoriana fa safantrana, safalenjena, samosary, safitanjana, saloza, sasabatra araka ny voasoratra hoe fanony aminao no aminona anay mandrakariva toy ny ondro ovonoina no fijery anay. Kanefa amin'izany rehetra izany dia manoatra noho ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay ti antsika. Fa matoky aho fa na fahafatesana na fiainana na anjely na ireo fanapahana na zavatra kehitriny na zavatra ho avy na hery na any ambony na any ambany na inona na inona amin'izao zavatra rehetra izao dia tsy ansaraka antsika amin'ny fitiavan'Andriamanitra izay ao amin'i Kristy Jesosy tomposika. Ilay maso manamasinana ny fahamarinana ny tenao fahamarinana. Amen. Misy fanontaniana lehibe apetraky ny apôstôly Paoly hoe iza no asaraka antsika amin'ny fitiavan'i Kristy? Na azo amboarina koa hoe inona no asaraka antsika amin'ny fitiavan'i Kristy? Dia ohatrany nitarihy ny fanan'Andriamanitra antsika tamin'ny hira teo hoe inona re no takaliko an'i Jesosy izay mpisoloko. Mitovy tsara izany ny fandraisana an'izany hoe tsy misy mahasaraka anao an'i Jesosy, tsy misy arinao atakalo an'i Jesosy. Io no fohibe izao perikopanjara sika izao. Nefa mba azao sika tsara hoe inona ny teny apôstôly Paoly izy ampianarina amin'ity romana toko fahavalo ity a, dia misy teboka visivisy a izay tsy maintsy ho jeresika amin'ity romana toko fahavalo ity. Zavatra tsy maintsy jerena voalohany dia io andininy voalohany hoe tsy misy fanamelohana ho an'izay
ao amin'i Kristy Jesosy. Tena matanjaka izany. Raha ao amin'i Jesosy ianao izany, amin'i Paoly dia izao, olona voavela heloka ianao. Fa ny devoly koa izay atao hoe mpanameloka, mpiapanga, accusateur dia ny manameloka anao. Ianao olona ratsy ianao, ianao tsisy ilana anazy mihitsy ianao. Fa Jesosy kosa amin'ny alalan'ny apôstôly Paoly dia mampianatra antsika amin'ity Romana 8:20 ity hoe tsy misy fanamelohana ho an'izay ao amin'i Kristy Jesosy. Efa nivakisika tamin'ny perikopa teo dia ny hoe iza no manameloka? Kristy Jesosy no efa maty sady efa nisangana amin'ny maty. Noho izany tsy misy manameloka anao satria efa noraisin'i Jesosy tamin'ny tenany ny heloka rehetra. Olona afaka madiodiona. Izany mahatonga ny Jehovah Andriamanitra ny teny ho misoratra masina izao fanandevona. Ny fahadisoanao tahaka ny fandevona ny zavona ary ny fahotanao tahaka ny rahona koa miverena amiko efa noho ny rahany zanak'olon'Andriamanitra dia Kristy Jesosy no nahatonga izany famelan-keloka feno sy tanteraka izany. Araka lazainy epistily ho an'ny Hebreo hoe tsy misy famelan-keloka raha tsy misy raha lasaka. Ambonin'izany nefa dia misy tenin'Andriamanitra matanjaka hoe ho an'ny zanak'Andriamanitra ihany izany famelan-keloka feno izany. Raha jerentsika ny andininy faefatra ambin'ny folo amin'ity Romana 8:20 ity dia izao milazain'ny Paoly hoe fa izay tarihin'ny fanan'Andriamanitra no zanak'Andriamanitra. Eto izany a dia perikopan'ny fananganananaka ity Romana 8:20 ity, izany hoe tsy vitany averan'Andriamanitra ny heloka ao fa tena sangany ho zanany ianao. Tokana ihany nafantarana ny zanak'Andriamanitra dia izay tarihin'ny fanan'Andriamanitra. Fa izay tsy tarihin'ny fanan'Andriamanitra dia mazava ho azy fa tsy zanak'Andriamanitra. Fa izay mazava ho azy zanaky ny devoly. Tsy misy avony koa hoe aza dia sady tsy zanak'Andriamanitra, tsy zanaky ny devoly, fa zanak'ny antenantena ny ao. Dikan'izay a dia na velona na maty, na meloka na voavela heloka. Io izany ny toerantsika. Raha sady tsy mafana tsy mangatsika anao hoy Apokalipsy dia alohan'ny vavaka ianao. Miditra amin'ny ambaratonga ny fampianarana manarakatsika ny hoe io fanan'Andriamanitra io dia nanangana an'i Kristy tamin'ny maty. Fa kisika asa raha misy afaka mamaky ny ndiny ny faraky ambin'ny folo azafady, ndiny ny faraky ambin'ny folo. Ny anaran'i Jesosy, raha ny fanahiny izay nanangana an'i Jesosy tamin'ny maty no mitoetra ao anatinareo, dia izay nanangana an'i Kristy Jesosy tamin'ny maty no hamelona ny tenanareo mety maty amin'ny fanahiny izay mitoetra ao anatinareo. Ny andininy voalohany dia apetraka hoe olona voavela heloka ianao, tsy misy fanamelohana aminao. Rehefa nahazo famelan-keloka ianao dia natsangan'Andriamanitra ho zanany, ary izany zanany izany dia ny olona manana ny fanan'Andriamanitra ao anatiny. Ary rehefa ao anatinao ny fanan'Andriamanitra dia ianao ilay olona nitsangana amin'ny maty ianao. Resusite. Marina ny fahafenoany ao an-danitra fa izay vita batisa dia izao nolazain'ny Paoly apôstôly amin'ny Romana 9:9-9 dia ny hoe niara-nalevina tamin'ny Kristy tamin'ny batisa isika ary niara-natsangana taminy. Ka ianao izay nandray ny fanamanan'Andriamanitra tao amin'ny batisa dia tsy olona fahafatesana intsony ianao fa olona nitsangana amin'ny maty ianao. Ary izany mahatonga ny apôstôly Paoly milaza hoe raha ny fanahin'ilay nanangana ny Kristy tamin'ny maty no mitoetra ao anatinareo, dia izany fanahy izany koa ny manangana ny tenanareo mety maty. Misy ambaratonga telo ary izay hitantsika izay. Tsy misy fanamelohana, nandray ny fanan'Andriamanitra ka tonga zanak'Andriamanitra, ary olona nitsangana amin'ny maty ianao. Ary rehefa nitsangana amin'ny maty ianao ve izany dia tsisy petina tsony ve ianao? Mbola mpanota. Fa mpanota vao vela heloka no mampiavaka anao sy ny mpanota hafa. Ve sy mety diso misy ve izany ianao infaillible? Tsia, Andriamanitra irery tsy mety diso, ary na dia ny anjely aza mbola mety diso. Io natao hoe devoly ny anjely potraka. Fa izao ny fanahiny mifona ho antsika. Andeha hoe vakisika ny andininy fahenina amby roapolo, mba misy mamaky ny andininy fahenina amby roapolo. Miatan'i Jesosy, ary toy izany koa ny fanahy no mamonjy ny fahalementsika, fa tsy fantatsika izay vavaka tokony ataontsika, fa ny fanahy no mifona amin'ny fitarainana
Tonga zanak'Andriamanitra amin'izay asika ity olombelona heloka manana ny fanan'Andriamanitra nitsangana amin'ny maty ka azy mbola manota kelikely ihany indraindray dinona koa ny solution entin'Andriamanitra amin'izay ny fanahy no mamozy ny falemesika inona ny dikan'izay voalohany ny fanahy no mitarika anao bitsibitsika anao tsy mety ange pastera toloha tena iny e ianao ngy kapasite tsy azonao atao io io no mata hoe mpampianatra ny fanahy masina zay mpananatra ho avy ny mpananatra hoy jesosy de ny fanahy masina izy no ampianatra anareo ny zavatra rehetra eo le mamonjy tsy vitany mampianatra izy firahitany ianao hoe tafa vidy tanteraka mihisy de mifonao anao izy jesosy io mamelany heriko ny orangah io na io madamo io na mi maty mizely io tsy fantany malemy izy mifona ho antsika tsy jesosy ihany amperikope fanovaka isika teo de jesosy mbola mifona ho antsika koa iokavanan'Andriamanitra ay noho ny fitiavana anao zany de sady mifona ho anao ny fanahy masina mifona ho anao jesosy zanaka sarobitike zany dikan'izay de tena miady misy ny hiaro anao na de malemy azy anao na de mbavaka raha diso na de ny vavaka ataosika io izy de tsy fantatsika fa ny fanahy no mifono inona moa zany vavaka diso zany ohatra mpianatra indray mandeha rehefa nisy tanàna anankiray sy nandray an jesosy de jesosy io tianao veranda sasika varatra afo lasaka avy any an-danitra io tanàna io vavaka moa resaka atao am jesosy nidikany définition tsotra ary indraindray koa sika mety ho diso fivavaka diso fangataka ohatra anomboka antrany amin'ny voalohany ka hatrany amin'ny fary de sosio taio ny vadiko zay sosio taio ny janako zay inondro de ty daholo tsisy fangatana famelan-keloka tsisy fangatana fanahy masina tsisy fangatana fahendrena tsy misy fangatana finoana fa dia zay havoky an'ity nofo ty marina fa karakarain'Andriamanitra io ny zanako sy asany tanako dia kidiko zany fa raha jesosy mampianatra amin'ny vavaka de zao ny vavaka ampianarina hoe ka tsaho aloha ninona sy ny dia homeny anao fa isika rehefa mivavaka sens inverse vao manomboka fosiny ny vavaka de eo anaty jesosy iPad tsy diso smartphone tsy diso akory zany fa tahaka ny fanjaitra mialohany ny taretra mialohany ny fanzaitra ka tsy normal de tonga am'izay ny fanahy masina jesosy zay reo ty vavaky nyty pasteur ty fa de problème ny fahatongavany akanada ny raha mandany andro anazy io fa tsy mangataka fanahy masina akory izy io tsy mangataka fahendrena akory izy io tsy mangataka hoan'ny hafa koa raha fa dia ny flesy ny vavaka dia izaho io natao hoe vavaka ego raha hoe fampianaranay amin'ny vavaka ty de nyveratra kokoa sika vavaka ego centrique nefa mivavaka ampianarin' jesosy tiavany fahavalonao ary mivavaha mba misy vavaka ho an'ny fahavaly ve tsisy fa raha vao mandray fahavaly hoe iranona nanenjika anao na iranona niady aminao na rana tonga de fa ivontany fona ho hitanao zay ataon'Andriamanitra aminao ho hitanao navalin'Andriamanitra anao amin'io tiavany fahavalinao ary rehefa ao amin'i jesosy zany ianao arovan'Andriamanitra ny fahalemenao mampianatra anao ivavaka izy zao ny vavaka tsara izao ny vavaka marina de zao rehefa tafatoetra am'izay ry anao voatefy io voatefy io natao amin'ny paoly apôstoly raha misy olona amin'i kristy dia olona tonga olom-baovao ianao tena manana an' jesosy ao anaty elatiana 2:20 moa dia ten'Andriamanitra zay mamiko indrindra ny hoe tsy zaho intsony novelona fa kristy novelona rehefa tena manana an' jesosy am'izay ianao de ho avy satana ho avy ny fahoriana ho avy ny ady sy ny olana maro samihafa hikendry indrindra hampisaraka anao amin'i kristy hampiala anao amin'i kristy jesosy eo mipetraka am'izay mperikopasika fampidirana zay teo aloha zay ny am'ny boky manontolo ny contexte iza no asaraka ansika fitiavan'i kristy rehefa ao am' jesosy ianao de manomboka amin'ny voalohany hoe fahoriana fa rehefa tonga ny aretina tonga ny fahafatesana
tonga ny problème tonga zao nem tsapy an tortel de sosy zao mofinany de lasa nemitra ny olo zay mihinana nofoko sy misotron-drako no manana fiainana manakizay rehefa itiny kitikitina ny sakafo ny manofo dia atao ahoana koa ny fihinana an'le io ny hemitra ny maro raha misy zavatra tsy azoazo raha misy fahoriana fa ny finoana kristiana de finoana miorona miazo fizaliany kristy averiko ny finoana kristiana loterana protestanta na fckm miazo fizaliany kristy moa atao hoe teologie de la croix jean volazany apôstôly paoly ko satria niatra tamin'ny nofo kristy dia raiso fiadianareo koa zarasaina zany ahoana ny fiaretan'ny kristy nokapony izy nolasaina izy nororana izy zany no fiadiana eo an-tanany mihiny tsy mora no fitenena anazy raha tonga ary ny fahoriana de zao misiratsika hoe nanana za any azo fizaliana lova taminao zany hoe ianao zany de nandova inona hoy jesosy io koa tsinina faharoa zakanao ny fifiana ozy ka zakaiko a tsy mora izy a de misy toyny le hiratsika hoe nefa raha izaho rery tsy mahefo zao fa mangataka ny ery aoko feno ny fanahy ny mpanomponao mba ho tena lehilahy na vehivavy vaozozao tsy vitanao io na tsy miaraka am' jesosy ianao ny mitondra enta mavesatra tsy mora io tsy mora io fa zao misy teniny jesosy koa manambara hoe zay tsy mitondra ny fiazo fizaliany de tsy miendrika ataoko hoe mpianatro koatra ny fanan'andriamanitra de mampiavaka anao ko isan'ny tena zanak'andriamanitra koa ny mitondra ny azo fizaliana fa raha sy rahe tonga ny azo fizaliana tonga ny fahoriana dia manao sombidranondra miangana asa mahay oabolana malagasy ianareo ny sombidranondra miangana de zao rehefa marivorivo izy a dia lasa izy miampita an'le rana fa rehefa lalindalina anao marsariera izy fa hoy izy ny epistily hoan'ny hebreo toko fahafolo ny andininy fahasivy amy telopolo angamba izy zay isika ozy sy mba namany zay miemotra ho amin'ny fahaverezana fa namany zay mandroso famonjenany fanahy fa raha miemotra izy ny soratra masina dia tsy sitrako ny fanahiko jehovah andriamanitra iza no asanaka antsika ny fitiavan'ny kristy fahoriana va inona koa ny manaraka ao inona ny tohiny amy raiky amy telopolo teo fahoriana va zarasika man mamaky ny tohiny fantsandry rehefa tsy misy ninininona lozanao a jesosy ahoana ty problème ty a jesosy mampianatra tsara fa jereo ny voromanidina jereo ny voninkazana tsara karakarain'andriamanitra reo maika fa ianao zay fofonainy inona ny mampiavaka antsika amy zavaboary hafa ny mampiavaka antsika amy zavaboary hafa de anao lay ny aina avy ao anatiny misy nomeny fofonain'andriamanitra ain'andriamanitra mitondra ny endrik'andriamanitra sarobidy kanefa rehefa maharitraritra ny fizahantoetra amy sifisiana ty mpandinika anankiray de nilaza hoe io azo fizalian'ny kristy io misy ny ilainao rehetra io deuteronomy toko fahavalo amy roapolo hoe raha mitandrona ny teniko ianao karaketina ho amponao zao teniko zao de ho tonga aminao zao fitahiny zao tahina anao an-tanàna tahina anao an-tsaha tahina ny tranonao tahina ny ateraky ny kibonao ny biby fiomponao ny arinao ny volianao ny volaninao eny zay rehetra mombanao tsy mivadika am'izany andriamanitra fa izao zao no mahatonga indraindray tsy tonga lay fitahiana zao nyvoalazany soratra masina fahotanareo hoe fitra mampisaraka anareo amin'andriamanitra reo koa de tsy miaino ny fangatahanareo izy solution zany raha te azo te hiala amlay fahantrany ianao dia raha miaiky ny fahotansikasika miala am'zany rava ny fahantrany tsy ampialanao zany na ozy gozonona amy fahantrany ianao na ozy gozonona amy fahoriana ianao de tsy miala ianao
inona koa manaraka amin'ny andiny faraiky amin'ny telopolo ihany fanenjehana io moa modely avy amin'i Jesosy io sambatra zay anjena n'olo fahamarinana fa azony efa nenjena Jesosy dia lazainy eto amin'ny andininy fa enina amin'ny telopolo hoe fanonona aminao no aminonanay mandrakariva toy ny ondro ho vonoina no fijerena tsy niteny Jesosy no tiana holazaina amin'io tsy namaly ny anjena ny kapohina ny lasaina inona de hoe izy plate hoe tsy mba mamaly anao amzany teny lainga marobe any anjehananao zany hoe nanapolotana ny fiangonany ny laza ny tena no zao hoe zao lainga dolodolodolodolodolo raha ataotsika hoe manitra io natao hoe ianao manitra mpamono olona ianao raiko ianao fa nahafaty olona tarianany de tsy afaka miteny de mangina mamaly kely any izy izy matro ie refenao ny karaktera asika olombelona zany réaction raha vao misy fanenjena dia ny mamaly ripostena sano atao aza zamba io le ego vonoina io ary ny tendansinao de anao vengeance any olona io tsy zay mampisaraka anao amin'i Kristy io tandremo ivavaka azy matakany any mpianatra tianao ve Jesosy raha atatsanao varatra avy atrany io raha ianao ny mamaly faty de hoy ny soratra masina hoe aza mamaly rasiny rasy fa avalio soarasy de tahaka nataon'i Jesosy hoe tsy namaly izy fa izy ny mamaly eny ahay ny famaliana hoe jehovah ngeha maly ihany raha tsy azo lay olona fa zao ny fampianarana apetraky ny tompo aminao hoe tiava ny fahavalinao ary mivava moandray manenjika anao fa raha sy hoe raha enjehny olona ianao de ianao ndray no hamalo ataoko maisy ataoko mahafantatra ny anarako an samba ianarana atao anisy atao andro fa zay ampianariny tompo anao de nivavako an'izay manenjika anao lesona tsy mora kanefa hoan'ny olon'andriamanitra hoan'ny olon'andriamanitra hoan'izay manana ny fanan'andriamanitra tsy mba mamaly rasindrasa manota ny mamaly rasindrasa miala tanteraka andriamanitra raha mamaly rasindrasa ianao ny manazava azo atao tena azo atao fa sy hoe ah de mangina ianao de tsy manazava akory hoe ny fitiavan'i Kristy zany de zao maty ho an'ny fahavalo izy de zao zany tsy mora zany fa ianarany zany ndatana ny finan'andriamanitra zany loza misy loza mitranga amin'ny fiainanao marotapoka amin'ny fianakaviana na vady na zanaka sy natria zany misy fona zany fafatesana moa zany atabatsika amin'ny loza accident tômôbila tapaka an-tongotra misy amin'ny kristianina zany tapatongotra zany evanao hoe tsy manana Jesosy izy am'izany rehefa voan'ny mafy ny olombelona de ny manome tsiny an'andriamanitra ny voalohany réaction iza ny mitarika an'io ny devoly io io ary anao mba lazainao hoe manana Jesosy kristianina o endry za momba anareo manakariva tapaka ny tongotra ansoa iao amin'ny andro mahory de hovozaiko anao zao anefa andro mahory miaso impiry ianao io nataonne mpandinika hoe parole de nature ary nana fitandremana io rehefa tonga ny sarotra ity no ampiasain'ny devoly andavoana anao rehefa aveo azarinindro za momba anao manakariva eo io anao ko accident ianao momba anao manakariva kina ary ty aretiny ty hoe aza manahiny amin'ny hoaninareo inona ary ty tsisy misy vola hoaniny ty de hoy izy ny soratra masina hoe ny fahorena mahatonga faharetana ny faharetana mahatonga fahasanampo zany avy zany toetra ary zany mahatonga fanantena fanesena ny mpanompon'andriamanitra de mandalo fahoriana fa nambarako tamin'ny tolo teny te hoe any tamin'ny apokalipsy toko 7:13 angamba raha sy diso a ny verset de ny hoe apôstôly jaona nanontany hoe izy ireo mitafy akazo fosilavy ireo de mandova lanitra moa zany nanontany iny tena maly
ny tompo hoe ireo no avy tamin'ny fahoriana lehibe tsy nataony hoe ireo le tena mpanankarena ny adambe tary ireo no avy tamin'ny fahoriana lehibe ny akanjony hoe misasany sy nofisiany tamin'ny ranony zanak'ondry fanontaniana nefa de zao hoe de tena miaina ao anaty fahoriana foana ve zany ny kristiana raha izany no izy tsia tsia satelo mdimampolo de mazava sara ny hoe nitondra ny aretsika tokoa sady nivesatra ny fahoriantsika ny olombelona tsotra sy kristiana rehefa tonga ny problème dia rehefa tsy vitany moyenny vola ny dokotera ny inona dia tapitra atreo izy fa ianao na de misy ny impossible aza dia men jesosy vaaolana ianao farany de farany na anjely na fanapahana na zavatra kina zavatra ho avy ninoninona amizao zavatra rehetra zao dia tsy mahasaraka antsika fitiavan'andriamanitra zay amin'ny kristy jesosy vazy kristy jesosy nefa maty io no fehiny tiperkopitirana tompo sady efa nisangana tamin'ny maty ny zanany lahy tokana azy zao izy efa nomeny antsika mahaimaim-poana sy homeny antsika miaraka n'izany mahaimaim-poana koa va ny zavatra rehetra zay no vakitsika teo a ny zanany lahy tokana efa nomeny antsika mahaimaim-poana sy homeny antsika miaraka am'izany mahaimaim-poana koa va ny zavatra rehetra zay angatahina aminao dia ny orenanao tsara amin'io jesosy vao omby tamin'ny azo fizaliany fio ny fanorenantsika io eo no bazy raha vao rainao sara io manjaka ao anatinao amin'ny fanain'andriamanitra mitarika anao de zao tsy misy mahasaraka anao na iza na iza anao zongozona anao ny aombadika izy rehetrarehetra de nydevoly mitady tiampisaraka aminao ny zavatra rehetra misy ampiasainy mba hahatonga anao saraka amin'i jesosy kristy na dia ny harembe koa aza ety de lazaina amin'ny fahoriana fa ny arena koa ngeka mampisaraka amin'i jesosy ny voninahitra koa ngeka mampisaraka amin'i jesosy ny fiadanana koa ngeka mampisaraka amin'i jesosy fa tsy fahoriana ia kanefa zao nampianarin'ny apôstoly paoly amintsika ny hoe tsy misy mahasaraka anao na inona na inona ehitra hatramin'ny fahafatesana aza ary tokana ny teniny olona zay fa nandray an'i jesosy marina jesosy io navelonao na maty anao mandrakzay aho na mahantra na manan-karena aho anao ah jesosy na ory ah na mahantra na manan-karena anao ah jesosy eny na inona na inona mandalo ao fiainako zavatra iray loha nangatahaka aonao manjaka ato anatiko ianao jesosy de ampiah zay vavaka sika sotranao zay jesosy noho ny fitiavanao sy ny famindramponao azahoana iza fotoana izao ary tehirizo aminao mandrakzay zay tsy hiala aminao jesosy fa tianay any anao mpianaro zahay ay itianao koa itiatra amin'ny fahavalonay ka na misy fanenjena na misy fahorena na misy fahafatesana azy satria mandalo amin'ny fiainana zany tsy misy mahasaraka anay ny fitiavana anao jesosy kristy tomponay via fanahy masina mpitoetra zany finoana mafiorina tsy miozongozona zany mandrakzay ao anatinay saotra jesosy eo amen Sabatra, safanenze na mafi
Tenis a rechisau e tutto,